Tonklasy tokovavy faly miarabantsika rehetra tonga soindray eto amin'ity fandaharana manokana ity amin'ity androany ity. Fandaharana manokana izay isan'ny farany moa androany satria dia afaka andro vitsy no natanterana ny fifidianana fiodinana faharoa. Vahintsika androany Solofinaina Mikael izay mpitondra tenin'ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo no sady mpahay lalàna iraisam-pirenena ihany koa. Faly miarabanao tonga soa eto amin'ny fandaharana manokana. Ia, ampitiavana sy ankafaliana hatrany mianta no iarabananao, iarabana ihany koa indrindra ny mpiaino sy mpanaraka izao fandaharana manokana eto amin'ny Kolo TV izao. Miarabantsika tsirairay avy na eto Antananarivo, ny eraky ny faritra Ray Manontolo, miaraba ihany koa ny malagasy ny ampitan-dranomasina, mbola tsara tompo-kilasy tovovavy, akory abitsika eraky ny Madagasikara. I Solofinaina Mikael moa izay isany na hoe ianao mihitsy nanokatra nyity fandaharana manokana iresahana ny mikasikasika ny fampielezan-kevitra ity. Ianao koa moa izany amin'izao fotoan'izao no anakantona izany amin'ity androany ity. Faly tafahoana aminao indray ny tenako fa hiditra avy hatrany amin'ny votoatin'ny resaka za ary ametraka ny fantaniana voalohany anisy ny fasafasa izay narahintsika tamin'ny TVM omaly. Fantaniako voalohany avy hatrany hoe ahoana ny nahitanareo ny fasafasa tamin'ny kandida Andry Rajoelina sy ny kandida Marc Ravalomanana. Ia, alohan'ny idirako amin'izay votoatin-dresaka izay dia manao ny azafady indray mielatra ihany ary manao ihany koa ny fialan-tsiny indray misalovana satria izany dia sady fanomezam-boninahitra an'ireo mpiaino sy mpanaraka antsika no ihany koa fangatahn-dalana iteny manoloana ireo vahoaka malagasy miaino sy manaraka izao fandaharana izao. Ny débat sy ny fionana nisy teo amin'ny kandida roa nisy ny tamin'ny dingana voalohany ary nisy ny tamin'ny dingana faharoa omaly izay niarahana hita, niarahana fantatra. Ho an'ny aty amin'ny kandida numéro 13 Andry Rajoelina manokana dia afa-po tanteraka satria nanana fotoana nahafahana ny resaka tamin'ny vahoaka malagasy ny filoha Andry Rajoelina nampahafantatra bebe kokoa ny programma anasany ary indrindra niezaka hatrany nandresy lahatra ary tsy ireo mpifidy azy izay efa nifidy azy nanome ny fatokisana tamin'ny premier tour irery ihany fa indrindra ny malagasy rehetra Ray Manontolo izay nisy tamin'izy ireo no mbola nisalasala ary nisy tamin'izy ireo no mety nifidy kandida hafa dia niezaka nandresy lahatra ny kandida Andry Rajoelina ny mombamomba ny programma anasany sy ny mahazava-dehibe ny fifidianana azy amin'ny alarobia ho avy izao ho an'ny hoavin'ny firenena. Mikasikasika ny débat iny hatrany raha ny zavatra hita dia amin'ny karazana débat ohatr'ireny misy sy ahitana ny toetra mahasamihafa ny ireo kandida roa ireo. Anao manokana mety hoe ohatrohatra ny ahoana ny fahitanao ny toetran'izy roa atao anatin'izay débat zay. Ngamba tonga dia le débat omaly no asiantsika resaka satria iny moa zany no tena hita ny vahoaka malagasy ary na dia teo ary ilay voalohany izay nahafahany izy roa ny fanazava ny tantara ny seho taloha indrindra dia ny anisan'ny tena nandrasany vahoaka malagasy tamin'ny iny farany teo iny ny momba ny programma anasa sy ilay tetikasa hoentina anafaka tanteraka ny firenentsika ao anatin'ny fahantrana izay iainantsika amin'izao ary mba ahafahantsika manatanteraka tokoa izany fampandrosoana na tena iny vahoaka malagasy nandrandrayntsika hatry ny ela izay. Hoy ianao teo hoe nahafahantsika nahafantatra ny toetra ny kandida anankiroa ireny fionana ireny ary nahafantatra ihany koa nahafahantsika nahafantatra ny programma anasa. Raha ny teo amin'ny toetra sy ny fomba nanatanterahana izany fionana izany fotsiny dia azo lazaina hoe tena natao anatin'ny fahendrena tanteraka raha ny kandida Andry Rajoelina teo amin'izany fifanakalozana nentiny niaraka tamin'ny kandida fahadimy amby roapolo izany satria dia napetrany ary najainy tanteraka ny soatoavina malagasy. Nanaja ny kandida Marc Ravalomanana ny tenany ary dia niantso azy ho zoky ray aman-dreny nandritra n'izany fotoana ny fanakalozana rehetra izany. Ary ankoatran'izay dia tena niresaka izy tamin'ny vahoaka malagasy ary nanazava
be dia be ny momba ny programmanasany nandresy lahatra tao anatin'ireny loha hevitra maro ireny ary dia hita ny fahamatora ny candidat Andry Rajoelina hita fa tena niomana tokoa izy satria isaky ny loha hevitra dia misy ireo fanazavana tena hoentiny ary ao anatin'ireo velorano 12 ananany zany ary indrindrandrindra mipetrapetraka isaky ny faritra tsirairay avy dia fantany avokoa ary saika ananany avokoa ny tetika hoentina ampandrosonan'ireo faritra ireo nefa raha nijeritsika tamin'ny ankolafy ilany kosa dia hita fa betsaka indrindrandrindra aloha voalohany indrindra ny karazana kiana nentina tamin'ny programmanasy ary saika izay loha hevitra rehetra no resahana dia ny vahaolana tokana dia miodikodina eo amin'ny fanapariam-pahefana foana zany no nentina lazaina izany izay fahasamihafana izay ho anao izay fahasamihafana izay ho dia sy ho an'ny vahoaka malagasy izay tena ny andrandra sy ny andry vahaolana ho an'ny firenena dia raha ny programmanasy dia androany angamba dia afaka milaza isika ary afaka manamarina tanteraka tsy ampiambyambana fa tena milaza hoe mazava ny programmanasy hoentiny Andriamatoa Andry Rajoelina anavitra sy anafaka ny firenena ary azo lazaina fa mbola manjavozavo ny programmanasy hoentin'ny candidat fa 2020 ampandrosonan'ny firenena fa saika miankina amin'ny fanaparam-pahefana avokoa ary amin'ny fatokisana sy fanomezana finoana nefa dia tsy afaka miaina an'izany intsony ny vahoaka malagasy izay efa miandrandra tanteraka fividianana miandrandra tanteraka fanovana ka tsy tokony anaovana andrakandrana intsony zany sika raha avy amin'ny candidat Marc Ravalomanana nandritry ny débat iny mikasika ny vola nampiasain'ny candidat Andry Rajoelina tamin'izy nitondra ny tetezamita tamin'ny fotoanandro hoe avy aiza ireo vola ireo raha tsy nisy famatsim-bola avy any ivelany eto angamba ianao mampitondra tenin'ny candidat Andry Rajoelina hitondra fanazavana mikasika an'izay ia momba ny famatsim-bola nentina tamin'ny tetezamita dia efa nazavainy ny candidat Andry Rajoelina mazava tsara izany ary dia mbola ho averiko eto indray mba ho fantany vahoaka malagasy ary misy ny vahoaka malagasy mahafantatra sy mahatsapa izany fa angamba iniany ny sasatsasany izay ny amin'ny akolafilany no manakiana sy mitady n'izany fanazavana izany mba hoentina milaza ao ambadika fa nisy vola tao ambadika nampiasaina fa tsy ho lazaina nefa dia efa no voalaza ny filoha Andry Rajoelina fa ny fahaiza mitantana irery ihany no nahafahana nanatanteraka ireny tetika asa maro ireny ary ny fitenitsika malagasy ary dia matetika milaza fa ny fahaiza mandamina no enti miady ary raha ohatra ka tsy mahay mandamina sy mahay mitantana izany sika dia na ohatrinona raha vola azo eo dia tsy hisy tetika asa vanona azo nampiasaina fa ny kely ananana taony nahiratra ary rehefa nojerena dia natao lahara-pahamehana ny tombotsoan'ny firenena natao lahara-pahamehana ny vahoaka malagasy dia tanteraka somatsara ireny tetika asa ireny ary mahavelom-panantenana mahavelom-bolo izy ireny mianta satria raha tao anatin'ny tetezamita tao anatin' ireny fiaraha-mitantana ireny no nahavita izany ny filoha Andry Rajoelina izany hoe ny finiavana ny fahavononana no tena zava-dehibe ary tao anatin'ireny fotoan-tsarotra ireny dia betsaka ny zava-bita ny arahana hita ary raha amin'izao ka ho tanteraka somatsara ho lany Andriamatoa filoha Andry Rajoelina izay efa niomana manana programmanasy vonona tanteraka ary efa mazava hatramin'ny loharanom-bola hoentina natanteraka izany dia mahazava ho azy fa totosa somatsara ireo ary tsy nofinofy araky ny fanakianana ho lazaina fa izavatra efa mazava sy mipetraka tsy ny candidat Andry Rajoelina rery ihany no nanazavany fa betsaka ihany koa ireo manam-pahaizana manam-pahalalana isaky n'ireo secteur d'activité ireo na atao amin'ny resaka fampianarana na atao amin'ny resaka fandriampahalemana na atao amin'ny resaka fitsaboana be dia maro no nanamarina
satria izy ireo dia manam-pahalalana mahafantatra an'izany afaka miteny izy ireo hoe tsy marina izany ny olona milaza fa manadiso an'izany any tsy olona manana tarehimarika akory fa matetika olona milaza an'izany ara-politika fotsiny hoe nofinofony io fa tsy marina akory zany fa ny olona tena manampaizina sy manam-pahalalana dia tena mijery manaraka ny tarehimarika rehetra ary dia tena resy lahatra hoe ay tokoa moa marina ary azo tanterahana tokoa ny fampandrosoana ny Madagasikara ao anatin'ny fotoana fohy ary tsy Madagasikara rery ihany koa fa raha mbola tsika ihany moa nanao an'izany dia afaka lazaina hoe resaka fotsiny zany fa betsaka ireo firenena andalam-pandrosoana pays émergent nanao an'izany ary tanteraka soamantsara ataoko angamba fa tonga izao ny fotoana anaovan'ny vahoaka malagasy indray andraisan'ny firenentsika andeha any amin'izany fandrosoana andriandrana izany. Voaresaka omaly ihany koa nikasikasika ny famatsim-bola efa niresahanao kely teo fa raha ny fanazavan'ny candidat rotota omaly ahoana ny fahitanao ny fahasamihafany izay hoe resaka famatsim-bola hoentina amin'ny fanatanterahana ny programan'asa manaraka izay. Ia, ny famatsim-bola momba le teteza mita moa zany iny efa mazava fa mikasika an'le programan'asa izay ho ampiarina ao amin'ny taona ho avy fitondrana vaovao. Ia, ny momba an'iny dia hita mazava fa ny candidat Andry Rajoelina araka ny efa nataony teo aloha ihany ary mbola tohizany amin'izao dia ny famatsim-bola hoentina natanterahana an'ireo voalohany indrindra dia miankina be dia be amin'ny fananantsika malagasy satria ireo ihany no afaka ilazana fa manana indépendance tsika manana souveraineté tsika ary ny fananantsika eto dia tsy hisy mihitsy hiteny hoe zao ny condition hoentinay amin'io na hoe omeny volonareo fa ireto ny zavatra tadiavinay hitondrana anazy fa ny fananantsika dia anjarantsika no misafidy hoe ito ny fampandrosoana tiana hitondrana azy ary efa natao ny étude rehetrarehetra izany hoe fantatra zany hoe ireto no tena tadiavin'ny malagasy maika indrindra ary ireto no ataontsika lara-pamehana tsikelikely mazava be zany raha momba ny fomba hitondran'ny candidat Andry Rajoelina ireo programan'asan'ireo raha hijery kely tsika nefa anao fampitahana ny ainy amin'ny ilany dia mazava izany ary tsy izao ny mamorona fa izany mbola nambarany Andriamatoa Filoha ombeniombeny omaly mbola nantitrateriny indray fa tsy afaka mialy tsika amin'ireo mpamady vola avy any ivelany ataontsika hoe klasika dia ny FMI sy ny Banque mondiale. Ny candidat Andry Rajoelina nefa dia tsy nilaza mihitsy hoe tsy mitady an'izy ireo fa nilaza izy fa ataony bebe kokoa amin'ny fananantsika eto ary dia anazava ary aho satria hoy ny avy any amin'ny ankilany zany hoe anome vola ireo bailleur ireo sous formana aide fanampiana nomena tsy misy zanabola ary tsy mila averina matetika nefa mianta tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy fa ireny na Union européenne zany na Banque mondiale ireny dia misy karazany roa ny fomba ahafahany mamatsy vola eo ilay aide araky ny voalaza teo ary eo ny prêt ary matetika ny aide dia eo amin'ny 30% ny fanampiana famatsiana hoentin'izy ireo fa ny ambiny 70 isanjato dia saika ho prêt avokoa ary tsy maintsy ho averiny ny taranaka malagasy faramandimby izany ary amiko manokana ny fanomezana trosa sy ny fametrahana trosa ny firenena malagasy sy eo amin'ny taranaka faramandimby dia efa anisan'ny fivarotana tanindrazana ihany koa satria efa betsaka ny trosa nanany vahoaka malagasy ary raha mbola izaka izany ny taranaka faramandimby dia tsy hanana fahaleovan-tena tanteraka ny firenena malagasy. Izay indrindra inona no mety hoe tombony kokoa ny hoe tsy hijanona fotsiny amin'ireo mpamady vola traditionnel ireo araka ny vinavinain'ny candidat Andry Rajoelina ino mety hoe tombony kokoa amin'izay? Ny tombony dia tsotra. Ny mpamatsy vola avy any ivelany rehefa manome ohatra hoe ny Union européenne manome izy hoe 5 millions de dollars na hoe 30 millions de dollars fanampinanareo dia sady milaza izy hoe ireto ny secteur tiako hitondrana anatanterahana ny ireo vola ireo zany hoe izy zany no mamaritra izany mialoha mazava ho azy moa fa raha ohatra ka filoham-pirenena tsy mahafantatra hoe ito ny tiako lara-pamehana dia mazava ho azy fa iny lara-pamehana hoentin'ny Union européenne sy ny ataontsika hoe mpamatsy vola rehetra avy any ivelany reny no hoentiny anatanterahana izany. Ny candidat Andry Rajoelina nefa izay efa nanao
ny omana ny jery mialoha hoe reto ny lahara-pamehana ho an'ny vahoaka malagasy dia ny volantsika eto atoerana dia anjarantsika no misafidy hoe ity dia afantotsika any amin'ny fananganana anjerimanontolo université spécialisé ity indray a dia ananganatsika sekoly ary ity vola azontsika avy ato indray a dia ananganatsika toeram-pitsaboana fa tsy misy olona avy any ivelany no mametraka an'izany fepetra zany ho atsika hoe ity no atao ary izany ary a dia mbola ataontsika hoe ireo mpamatsy vola avy any ivelany le classique fa raha ireo mpamatsy vola sasatsasany a dia mbola isy condition maro mety ho apetran'izy ireo amin'ny mpitondra eo ka izay ihany no ilay niteraka olana hatramin'izay satria dia tsy équilibré tsy mifandanja ny poids eo amin'ny mpitondra malagasy sy ireny satria izy mazava ho azy a ny mitondra ny vola matetika no mahazo vahany bebe kokoa amin'ny tombontsoa hoentina amin'ny fampandrosoana. Teboka isan'ny ndresana omaly ihany koa andresana ihany koa tamin'ny débat tamin'ny lady lasa teo mikasika ny fitsinjaram-pahefana tena izy mety ahoana ny fomba fijerinao mikasika an'iny? Ny fomba ny fitsinjaram-pahefana dia araka ny lazaiko teo moa zany ny candidat ary amin'ny ilany dia saika namaly an'izany avokoa tamin'ireo lohahevitra napetraky ny ireo mpanao gazety zany hoe ninona zany lohahevitra eo dia ny vahaolana dia fampanantenana ny vahoaka fanomezana finoana ny vahoaka ary ny filazana fa ny fitsinjaram-pahefana ihany no vahaolana amin'ireo rehetrarehetra ireo raha inona voalohany le izy dia ohatrany hoe tena mety tokoa zany le fitsinjaram-pahefana ary aloha tena io no atao fa rehefa tena eritreretinao dia marina tokoa ve zany fitsinjaram-pahefana tokoa ve no mahavahany zao rehetrarehetra zao ohatrany hoe mividy fanafody eny an-tsena ianao mianta dia misy fanafody anankiray dia sady mahafaka vavony mahafaka aretin-naty mahafaka ny aretin-doha mahafaka ny tension mahafaka ny rehetrarehetra dia mieritreritra ihany ianao hoe inona ihany ary ninanako doliprane paracétamol inona ninanako nivakiny raha ity anankiray ity dia mahavahany ny olana rehetrarehetra eo amin'ny fiainana izay zany mahatonga ny milaza hoe ny fitsinjaram-pahefana ary raha mba fitsinjaram-pahefana tena paika tokoa moa ka mitondra fiovana fa ny zavatra hita dia misy karazana fifanoherana ihany eo amin'izany programan'asa hoentin'ny candidat va 2020 zany satria sady milaza izy hoe hitsinjara-fahefana nefa ny raha zavatra nilazainy dia ohatrany ho tsinjarainy be dia be ao amin'ny ihany ao amin'ny présidence ireo fahefana ireo fa tsy mahatonga miteny an'izany ny mahatonga any miteny an'izany dia tsotra izy dia mitady régime présidentiel fort zany hoe mitady président matanjaka izy ary izy efa nilaza fa mbola hanovany lalam-panorenana ary tsy ho ekeny hoe ny vondrona avy any amin'ny izay tena avy any amin'ny vahoaka zany tena fitsinjaram-pahefana hoe ireo solombavam-bahoaka maro anisa ireo vondrona amin'izy ireo no manolotra ny premier ministre atsika zany nefa zany dia tsy mety aminy fa izy no tadiaviny isafidy amiko zany dia tsy fitsinjaram-pahefana fa fanamafisana ny fahefan'ny filoham-pirenena nefa ny candidat mitondra laharana fahatelo ambin'ny folo dia tena sady milaza fa hanao fitsinjaram-pahefana ary efa nanao be dia be ihany koa satria raha ny article 54 ny fahaefatra amby dimapolo ny lalam-panorenana io dia lalam-panorenana napetraky ny Andriamatoa Andry Rajoelina no nanaovana an'izany ary raha resaka fitsinjaram-pahefana fotsiny sika dia ilaza ohatra ray vaventy momba n'ireo lehibe ny fokontany dia teo amin'ny fotoanany Andriamatoa filoha Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana no nampiakarana ny karaman'izy ireo ary mba nanomezana fahafahana bebe kokoa ireo lehibe ny fokontany ireo izy ary no namerina hoe tokony ho fidina ny chef fokontany izay efa novan'ny Andriamatoa filoha Marc Ravalomanana tamin'izy teo amin'ny fitondrana hoe ho tendrena ny lehibe ny fokontany noho izany zany dia mazava fa tsy izany ny fitsinjaram-pahefana tena hanavitra n'ity firenena ity ary na matetika averina ary zany hoe fitsinjaram-pahefana dia tokony isy programme mifanaraka sy mifanandrify amin'izany ny candidat Andry Rajoelina efa nanao fitsinjaram-pahefana fa amin'izao dia mbola tsy nampiarina izany ary ny programme IEM manamafy izany fanaparam-pahefana zany ary tsy ny fitondrana na président ny filoham-pirenena no amafisina fa ny androm-panjakana rehetra mihitsy mianta no amafisina ka
nizaniza mety ho mpitondra eo rehefa avy eo dia rehefa matanjaka ny androm-panjakana dia tsy hisy intsony ny instabilité izay iainany vahoaka malagasy matetika nahazo ny firenena ary mahatonga atsika mampihemotra atsika mandrakariva rehefa mipetraka sy mafy tsara reo androm-panjakana ireo mipetraka ny solotenan'ny vahoaka hatrany amin'ny fokotany hatrany amin'ny solombavambahoaka mipetraka ihany koa ny fitsarana matanjaka rehefa mipetraka avokoa ireo androm-panjakana ireo dia handroso tanteraka ny firenena afaka mandeha any amin'ny fampandrosoana antenain'ny vahoaka malagasy isika. Inona no mety hoe lafiratsiny izay hoe présidentielle matanjaka izay? Ny présidentielle matanjaka dia raha ijerintsika eo amin'ny sehatra raisam-pirenena dia tsy Madagasikara irery no manana an'izany. Efa nisy ireo firenena maro ary matetika dia niteraka crise ho an'ireny firenena ireny rehefa tsy teo intsony ilay mpitondra satria fampandrosoana miantehatra amin'ny olona iray. Izany hoe na hisy ary ny fampandrosoana dia tsy haharitra ela izany indrindra moa fa ilay olona milaza azy dia azo lazaina fa efa zoky ray aman-dreny ka tsy afaka mety hoe hitondra ny firenena maharitra. Izany hoe azo lazaina fa raha manao taona vitsivitsy izy zany na maromaro dia azo antenaina fa hisy crise indray azo eritreretina fa hisy crise indray azo amin'ny firenentsika afaka taona vitsivitsy satria izy tsy hipetraka eo mandrakizay. Nefa raha ohatra ka le régime présidentiel napetraka dia olona iray no tena anana fahefana mavesatra indrindra eto amin'ny firenena. Rehefa tsy eo zany iny olona iray iny ohatra ny anatin'ny fianakaviana ihany raha miantehatra amin'ny ray mpianakaviana rery ihany ianao sanatrian'izany olombelona nge tsy afaka aharitra ely misy ny loza tampoka sanatrian'izany na hoe rehefa tsy eo ntsony iny ray mpianakaviana iny dia tsy misy relève tsisy olona nomanina afaka nandray satria dia niantehatra manokana tamin'iny ray mpianakaviana iny. Nefa raha oharina amin'izay ihany ny programma tiany Andriamatoa Filohandry Rajoelina hoentina tsy hoe sanatria tsy hoe izy koa tsy hatanjaka fa hipetraka izy amin'ny mahafiloam-pirenena azy fa hametraka ihany koa fahefana ho an'ny renim-pianakaviana ho an'ny lahamatoa amin'ny fianakaviana eny hatramin'ny fahalahy na fahavavy ao anatin'ny fianakaviana dia samy anana andraikiny avokoa ary rehefa samy mandray andraikitra izy rehetrarehetra ireo dia mifameno ary rehefa tsy eo ntsony ilay renim-pianakaviana dia afaka mandray ilay lahamatoa afaka mandray ilay renim-pianakaviana. Izay zany no ahafahana mampandroso. Jadona avy eo anatin'izay fikasana tiany kandida Marika Ravalomanana ho apetraka izay. Ya, mazava ho azy moa zany fa raha olona iray no manapaka ny firenena dia dictature ny fiantsonana zany amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary universel zany fa raha olona iray no mandidy ao anatin'ny firenena na mandroso ireo firenena io dia tsy hisy firenena vanona ary tsy mety izany fa ny tena fandrosoana dia ny ahafahan'ny vahoaka satria ny mpitondra dia mpitondra misolo tenan'ny vahoaka ary vahoaka no manome fahefana ny vahoaka ihany koa no manala izany raha ohatra ka tsy afapo ary dia raha mahita ohatra ny Libia ohatra ny Syrie sy ireny firenena maro ireny fa raha dictature no ampiasaina na jadona izany moa tsy afaka manambara izany fa ny vahoaka malagasy antsika tsirairay avy dia afaka mandray izany afaka mitire conclusion zany hoe raha ohatra ka olona iray te hanjaka sy ametraka zany fandrosoana zany anao jadona indray efa hita nge zany zavatra niseho zany satria efa nanana ny fotoana nitondrana io kandida io tao anatin'ny taona maro ary ny arahana fantatra fa ny orinasa manokana sy zavatra maro ny samirery no tena nandroso fa betsaka ny vahoaka malagasy nitondra faisana sy nijaly tao anatin'izany fitondrana izany ary izany nefa ny mbola hitadiavina ho averina eto amin'ny firenena ataoko angamba fa ampy kosa izay ary tonga mihitsy ny fotoana tena irosoana tanteraka any amin'izay fampandrosoana miankina amin'ny vahoaka tsirairay avy izay. Raha fesintsika zany izay resaka fasafasy maro izay inona ny azo amehezantsika anazy inona ny vahaolana tsapa hitanana rosin'ny kandida Andry Rajoelina manoloana an'ireo pitsopitso maro voaresaka ireo. Ya, ny famintinana azy sy ny vahaolana ho an'ny firenena dia tsotra. Ny vahaolana amin'ny firenena dia tsy olona fa programme ary tsy mila olona ihany koa vonona sa izay nandroso an'izany programma izany manana ny famatorana tanteraka ary ekeny ny vahoaka malagasy iray manontolo fa tsy ekenina
faritra anankiray fotsiny ny candidat Andrajoelina dia nahanaprofony izany ary efa hita teo amin'ny premier tour ny fitiavan'ny vahoaka malagasy izany Filoha Andrajoelina izany isaky ny faritra iray manontolo ary mbola voaporofo koa izany tamin'ny fitsidiam-paritra sy ny fampelezan-kevitra nataony na tamin'ny premier tour na tamin'ny deuxième tour vao omaly ihany mianta dia nisy ihany koa ny fitsidiana ny vahoaka ny Tananarivo tamin'ny carnaval ary dia iarahana hita iaraha manaiky izany fitiavana sy fiandrandrany ny vahoaka malagasy fampandrosoana miaraka amin'ny Andriamatoa Filoha Andrajoelina mitondra ny larana 720 izany. Izany dia afahana manambara fa io programme an'asa IEM io ary izay tarihan'ny Filoha Andrajoelina io ihany no tena vahaolana sy lalana afahantsika manafaka nyity firenena ty anatin'ny fahantrana afahantsika miroso tanteraka ny amin'ny fampandrosoana ary mba hisorohana no mety ho krizy indray any aoriana sy izay mety ho jadona na ihany koa izay rehetra mety ho atahorany vahoaka malagasy ka izay no mbola niantsona ny vahoaka malagasy ankehitriny satria andro farany moa izany androany amin'ny fampielezan-kevitra ary araky ny voalazanao teo dia tsy tiako ihany koa ny manamarika izay hoe teto amin'ny Akolo TV zany no nanombohana izany fampielezan-kevitra izany ary tsy hoe faranana androany ny fiarahana amin'ny vahoaka malagasy fa fanombohana indray zany ary indrindrandrindra amin'ny dingana hafa izay efa nandrasantsika tsirairay avy hatry ny ela ary atsona ny vahoaka malagasy ankehitriny mba andray ny andraikitra andray ny adidy anaty tanteraka izany fividianana izany raha 420 mianta ny tapavitriana tamin'ny dingana voalohany dia ilaina ny fampiakarana izany indrindrandrindra misy faritra moa zany dia mbola latsaky n'izany raiso ny adidy rehefa vahoaka malagasy namana satria zava-dehibe loatra ho amintsika izany fividianana izany anova tanteraka ny fiainan'ny firenentsika izany ary hoy ny vahiny anankiray izay raisiko eto mba ho fanazavana bebe kokoa azy Neil Armstrong izay nilaza hoe one small step for man one giant leap for mankind izany hoe un petit pas pour l'homme mais un grand pas pour l'humanité io izay dingana ataontsika mifidy amin'ny alarobia io zany dia azo lazaina hoe dingana kely ho atsika tsirairay satria vato iray monja no alatsaka ao nefa izay fitambaran'izy rehetrarehetra zay dia manome dingana lehibe ho an'ny firenena satria ny firenena dia tsy misy ny firenena raha tsy misy ny vahoaka ary tsy afaka lazaina ho vahoaka ny olona iray fa ny vahoaka dia isika rehetrarehetra mitambatra izany hoe izay mitambatra ny vato ary ny hevitry ny maro no mahatakadavitra fa ny hevitry ny olotokana dia manodidina ny fatana irery ihany. Izay mahakasika an'iny fa ho resantsika kely angamba mikasika an'izay fividianana izay raha ny fiodinana voalohany dia niteraka resabe tokoa ny kasikasika ny fikarakarana ny fikirakirana fividianana izay ny amin'ity indray amin'ity fiodinana faharoa ity izay totsaina ny alarobia ho avy izao ho anareo ahoana ny fahitanareo ny fikirakirana fividianana ina koa mety hoe antsoavo tianareo apetraka. Ya ny momba ny fikirakirana ny fividianana dia tsotra angamba ny azo ilazana azy samy niezaka avokoa na ireo candidat na ireo androm-panjakana tsirairay avy teo moa zany ny seni izay tena azo lazaina hoe andry iankinany izao fanatotosana ny fividianana izao ary fantatra fa tsy mora izany adidy sy andraikitra mavesatra miandry azy ireo zany izay mahazo fanakianana avy amin'ny candidat mahazo fanakianana koa avy amin'ny vahoaka ary mbola mahazo fanakianana ary indrandray amin'ny fitondrana ihany koa tena sarotra izany adidy sy manandraikitra izany nefa ny adidy sy an'olon-dratsy ary fantatra fa nisy ny tsy misy ny tonga lafatra nisy no tsara ary nisy ihany koa ny tsikera ny tsy tomombana izay azo atsaraina ary inona sy antenaina tanteraka fa hitondra voka-pividianana ao anatin'ny mangarara tanteraka ary hiatsara kokoa ny fikirakirana izany eo ihany koa ny HCC izay fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay manao izay ainy tsy ho zavatra indrindra satria zava-dehibe loatra izy ireo no mamoaka ny voka-pividianana farany ekeny ny vahoaka malagasy ary ekeny ny candidat rotota
noho izany zany a ny aty amin'ny kandida mitondra ny larana fahatelo amby folo Andry Rajoelina manokana dia mametraka ny fahendrena ireo androm-panjakana rehetra ireo ary manantena fa hitondra ny voka-pifidianana marina izay andrasan'ny vahoaka malagasy izy ireo ary mba ahafahantsika manatanteraka sy manatotosany izany fifidianana izany efa betsaka ny dingana nataontsika mianta andro vitsivitsy monja sisa dia anana filoham-pirenena vaovao ny vahoaka malagasy ary nafinaritra satria dia tampitoniana tanteraka na dia eo ary ny fanakianana vitsivitsy na dia eo ary ao anatin'ny fiainana rehetrarehetra zany dia misy somary mafampana kely misy ihany koa ny milamindamina fa ny tsy mila adinoina dia ny vahoaka malagasy dia iray ary isika dia malagasy izay vao manohana kandida isika dia malagasy izay vao manana finoana iray isika dia malagasy izay vao manana fiaviana noho izany dia iray ny malagasy ao anatin'ny fihavanana tanteraka sy izany no soatoavina napetraky nyreo ray aman-dreny sy ireo zokintsika tana soatoavina sy lovainy ny taranaka ary izany no tokony ho asehontsika malagasy ankehitriny dia mametraka izany fahendrena ao amin'ny androm-panjakana izany ny aty ary vonona ny kandida Andry Rajoelina sy ireo mpombazy rehetra hiaraka anaiky izay voka-pifidianana omeny ireo androm-panjakana ireo ary anasaina ihany koa moa zany ny any amin'ny kilany mba hiaraka anaiky an'izany satria omaly dia efa nanomboka hita fa nisy ny fanakianana ireo fitondram-panjakana androm-panjakana vitsivitsy nefa dia inona fa fanakianana mety ahatsara zavatra izany fa tsy fanakianana mba hitondrana indray fa tsy fanekena voka-pifidianana na mety ampisy korotana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Dia izay ihany koa no namarana ny fandaharana manokana tamin'ity anio ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary ankasitrahany ihany koa ianao nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandaharana manokana. Dia manantitra ny fisaorana anao mianta misaotra betsaka ny vahoaka malagasy izay niaino sy nanaraka izao fandaharana izao ary niaino sy nanaraka ny kandida Andry Rajoelina tao anatin'ireny fampelezan-kevitra maro sy izay rehetra nety nasehony ny vahoaka malagasy ireny efa nanao velorano ny kandida Andry Rajoelina efa nasehony atsika ny fitiavany ny firenena ny fitiavany ny vahoaka malagasy ny fahavononana ny fahasahiany sy ny fahamatorany tanteraka hitondra sy hanavitra nyity firenena ity tanora izy nefa dia efa manana ny traikefa rehetra efa manana ny fahavononana manana ny fahasahiana rehetra hitondra sy hanavitra ny firenena anaovana antsoavy ny vahoaka malagasy androany ary mba tonga hifidy ary mba anana ny safidy malalaka ka hifidy araky ny fieritreretantsika araky ny programanasa ary mba tsy salasala intsony hifidy ny kandida Andry Rajoelina satria araky ny voalaza teo dia izy no manana programanasa tena ahafahana mampandroso ny firenena misaotra sy mankasitraka misaotra sy mankatelina fidio ny larana fahatelo amby folo Andry Rajoelina. Ie dia izay ihany koa no namarana ny fandaharana manokana tamin'ity androany ity fandaharana manokana izay mikasikasika ny fampielezan-kevitra ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tokoa.